Niavaka ny andron'ny androany sabotsy satria nanatanterahana ny fitokanana ny trano misy ny foibe ny komita manohana ny marika ravalimanana na ny KMMR Etsbeler natomboka tamin'ny fahampopivavahana ny saorana sy ny deranan'Andriamanitra izany ary ny mpanjinana ny loahevitra manao hoe indro avaosiko ny zavatra rehetra araka ny voasoratra any amin'ny bokin'ny apokalipsy. Tsy maintsy atao ny fanavaozana sy ny fananganana satria miaina ao anatin'ny fampitehana tanteraka i Madagasikara. Nandritra izany no nilazany ny kandida Marc Ravalomanana fa tsy maintsy misy ny fanapahan-kevitra izay raisina satria miaina ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka any Malagasy. Tonongotsaka ho kandida dia mieritreritra fa olana dia zavatra anankiroa tsy maintsy ao an-tsaina, manana heritsaina sy matanjaka tsara araka ny manosika azy ao anatiny eo, matanjaka tsara zany amin'ny finoana ao anatiny eo e. Faharo manana fitaovana na moyen entina etrehana zany dia izy ihany angamba mandanjalanja na ny kandida tsy maintsy mandanjalanja tsara hoe ohatra n'inona ny heritsaina ananako etrehana n'ity fifanana zay atao ty ary ohatra n'inona ny fitaovana entiko mandeha manatanterahana azy. Zay inona tonga nainanao zao hoe amin'ity fotoana indray mandeha ity tsy mitovy amin'ity taloha mihitsy ny fifidianana hitranga eo fa hafa tena hafa. Zay no mahatonga hoe na voa izy natao zao ny trano raha hitsy ny trano taloha dia natao amin'ity ngeda be ty izy amin'izao fotoana zao amin'ity zavatra moderne be ty. Zay no mahatonga hoe dada sady mampiasa n'izay traikefa ananako mampiasa fitaovana moderne. Zay zany zavatra atao aloha priorité de priorité ko aloha sakafo amin'ny zay nanontanianao zay aloha io sécurité io miaraka ampitandro filaminana mipetraka amin'ny fampatokisana milamina eo fa le sakafo hohanina very tsara fa firy ny olona mahazo vola miditra posiny latsaky ny $2 na $2 par jour. Zay zany ny tena hoe seuil de pauvreté zany $2 zany ataontsika ny 40 000 FMG. Zay ny tena mamaiky azy aloha nefa raha be indrindra 15 000 vola azon'ny malagasy eto. Raha ohatra zao nijery tarihan'le ampanahazana tery akaiky ny taxe bosy fahasankarana tsisy vola miditra izy mipetraka fotsiny dia ahoana hoany nanareo zao président raha misy manontany aho inona ny tena maiky inona ny fomba ampidirako vola ao am-posin'ireo olon'ireo amin'ny alalan'ny asa ve amin'ny alalan'ny fandriam-pahalemana dia afaka miverina amin'ny tena misy azy izy ireo satria tsy fidina an'izy ireo koa nakaty. Fanasiany teny ihany koa ny momba n'ilay akaonty izay nosokafana mba hahafahan'ny olona mandray anjara amin'ny fanohanana ny kandida Marc Ravalomanana amin'ny fiatrehana ny fifidianana amin'ny 7 Novambra ho avy izao. Tena hoe tena sira fa mbola tsona zany efa zao andeha business class andeha nivela zao azonao be dia be reo malagasy zay niantso hoe dada izy inona no azo nainam-pinanao dia misy ny sasany ty tondra volana espèce mihitsy na chèque dia tsy mety amiko zay satria tiako hitovy daholo na ny olona manana 500 francs na ny olona manana 500 millions dia aloha toko mitovy daholo eo anatin'le izy fa tsy hoe za kory tsy manana fa mbola azona zany mbola manana azonao dia le olona mihitsy mangataka sy mangetaheta hoe zay mba te andray anjara mifampandaninanao dado ka dia inona ny tokony mba ataonay zay nanonan'iny levée de fonds iny ary iny izay le lazay hoe teknôlôzia vaovao zay zao vao nisy teto Madagasikara fa io miankina indrindrindrindra an'ilay iny izy crédibilité n'le olona manao azy fa tsy ny olona rehetra nge nilaza hoe ntanao levée de fonds dia mahazo fa arakaraka le olona dia atopisan'le olona mpamme reto zavatra telo reto ny tsy maintsy miaraka mame contribution anao le olona na mitondra ny anjara brikiny satria nahoana satria izy mahatoky anao na le trust na le confidence satria nahoana satria mandeha any amin'ny bonne direction anao contribution trust bonne direction zay ny lalana len'ny olona fa manao zavatra. Momba ny fampelezan-kevitra izay anomboka andro vitsivitsy kosa dia anisan'ny nanontaniany ny mpanao gazety ny kandida Marc Ravalomanana ny amin'ny hoe vonona ve ianao hifanatrika amin'ny kandida-pifaninana aminao amin'ny fifandresehen-dahatra mivantana na ilay antsoina hoe face à face. Tena vonona mihitsy amin'ny ziady hevitra rehetra mitranga eo na amin'izy
satria ijoro amin'ny marina ary marina ny olazaiko ary tena olazaiko ny marina efa misy manontany azy zao hoe tena nisy ve reny zavatra nitrango reny anontanizy oa tsy antangy mihitsy ny na zay fandraisan'olo azy na mpamoaka zany na tsy ampamoaka fa marina no resako satria le olona victime ne za marina za victime physiquement e fa nivoaka malagasy zay mandeha ao amban'ny rano am'izao fotoana rano maloto tena vomafy ny olona rehetra tsisy fandripahalemana ny tena vomafy malagasy za zao vetivety de rétabli fa le malagasy tena fadiranova am'izao tsy fisiny sécurité tsy fananaka any koaniny tsy afahany mampianatra ny zanany reny tena vomafy tena condamné mihitsy reo ka raha mpamoaka izy nareo zany tsy fantako zany naka mpamoaka na akanafina tsy noadinono ny kandida Marc Ravalomanana ihany koa ny fiarah-miasa amin'ny any ivelany raha ny zavatra iainan'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao hoy izy dia tsy afaka iolon'olona irery isika dange teo hoe fito amby valopolo isan-jato ny vola miasa eto amin'ity Madagasikara ty tsy maintsy miara-miasa amin'ireo mpamaty vola traditionnel raha makany amin'ny sinoa anao hoe eny aravandoro sinoa pio zay de ozy sinoa eny menampianao zay de vitatsika eo fahaizana azy tsy manavia mihitsy miresaka amindreo e zay zany ny tena tokony ananany zay olona iresaka mba tsy niteniteny foana hoe zao zavatra resahana manjary mamitaka ny voaka malagasy fa tsy hitany tsozy zay le zay teny ho vita tratra ny sainao tratra ny fahaizanao sy ny fahalalanao ary ny fahakinganao indrindra fa nitratra ny capacité de négociation nao fa koatr'izay dia nisy ihany koa ny fanontaniana napetraka ny mpanao gazety ny kandida Marc Ravalomanana androany momba ny fako izay miavosa eto Antananarivo renivohitra misy ny fifaniliana andraikitra hoy izy kanefa ny pesta tsy miandry an'izany tova mandray ny andraiky indrosa aloha zao gouvernement ary efa nilaza izy fa hoe tsy hitovy tamin'ny heritaona fa pesta foana etiko taloha tsy de nahita pesta taloha fa vokatra ny pesta nge le voalohany le loto zao mahita ny hita Antananarivo tena maly tena gaga fotsiny de mifanilitra izy any commune laza any Sanva io any Sanva laza hoe ministère-ny rano hoe ministère-ny rano laza hoe tsy manome vola ministère-ny finance ifaniliandreo zay ny zavatra mitranga de mipesta nefa tsy malala za fa tonga ihany izy de tokony anjaran'ireo tompony andraikitra reo nahita mbo mandeha tompotra iny zao de mahita le Jordina de name 5 millions d'ariary fa tsara aloha zany zay de raha mivoaka koa zany zao ministre finance mety hitondra 20 millions d'ariary de aveo koa mandeha koa ministre ny ministre de travaux publics ohatra de mambe koa fa tsy zay ny solution fa ny solution miasa miaraka amin'ny commune izy sy ny fokotany fa raha mbola tsy amena asa ny hoan'ny fokotany sy ny maire adonoy ny fampandrosoana Madagasikara tsy adalàna mihitsy nanaovaka an'ireny formation ny chef fokotany reny taloha ilaina de ilaina reny mba ahafahany hoe ohatra izy inge malala ny olona miaraka aminy eo e zao izy raha tsisy asa mihitsy zany chef fokotany zany zao mpampianatra raha mbo tsisy asa vonona ny pomba ny kandida Marc Ravalomanana ary ny ampandresen'ny dada no tanjona